Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alahady roa novambra amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alatsinainy telo novambra amin'ny enina ora maraina. Fampitandremana noho ny hamafin'ny rivotra. Ho mafy ny fitsoky ny rivotra any amin'ny morontsiraka atsimon'ny Nosy. Vinavinaina hahatratra 55 kilometatra isan'ora izany. Anio sabotsy iray novambra hatramin'ny rahampitso roa novambra 2025 vao maraina ny eo anelanelan'ny tanjona Vohimena sy Taolanaro. Filazana miloko mena araka izany Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Entanina ny mponina amin'ireo faritra voakasika araka izany mba ho mailo hatrany ary hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Morontsiraka Atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hatratra 40 kilometatra isan'ora manakaiky ny tendrony avaratra. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny roa metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana malefaka any amin'ny tapany avaratra. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, hanodidina ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolanaro, Andrahona Mahalana, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra any avaratr'i Farafangana ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, ho avy atsimo na atsimo atsinanana kosa any amin'ny tapany atsimo ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny roa metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hanorina tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, hanodidina ny roa metatra. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny roa metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ny atoandro sy ny alina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho folo kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja, iray metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny atoandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja, aotra faingo telo hatramin'ny aotra faingo valo metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mitsitokotoko. Ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa eo anelanelan'i Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby ny maraina ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra.